alahadiny sampakazo fahatsiarovana ny nidiran'ny tompo tao Jerosalema. Tsy nafeniko tamin'ireo nandatsany tavako ary fantatro fa tsy homenatra aho. Nilatsa tena ho ambany izy ka nasandratr'Andriamanitra ambony indrindra. Fijaliany Jesosy Kristy tompontsika. dia faly miarabantsika mianakavindray ry havana manaraka azo vatsom-panahy ampitain'ny radio Don Bosco amintsika izao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy Fanahy Masina. Amen. Ombantsika mianakavy ny fiadanan'ny Tompo ho tanteraka tokoany izany. Araka ny fahafantatsika moa amin'ny fankalazana ny aladin'ny sapakazo toy izao no andiniantsika ny evanjely mitantara ny fijalian'ny Tompo. Ka ny evanjely isaky ny aladin'ny sapakazo dia lava mandrakariva. Ka eto izany tsy hovakiantsika intsony ny evanjely fa lazaina amintsika fotsiny hoe evanjely ny Masina Mateo 4:20 manomboka amin'ny 4:20 dia hatramin'ny 7:20 mijanona hatrany amin'ny 4:20. Lava tokoa ny evanjely moa fa dia samy andray baibolitsika ny tokantranontsika ihany dia amaky azy. Isaky ny aladin'ny sapakazo toy izao dia dinihana amin'ny fijalian'i Jesosy. Izy ny adiaina tao amin'ny sahan'ny oliva tao aorianany namoronan'ny Eukaristia. Izy no iloa no faty dia izy no fatsiana teo amin'ny hazo fijaliana ary nalevina. Ny evanjely nosoratan'ny Masina Mateo no mitantaran'izany amin'izao alahady liturjika taona izao. Atombotra ny anolorana an'i Jesosy amin'ireo hamono azy. I Jodasy isan'ny anankiray amin'ny 12 lahy no hanolotra azy ampisambotra amin'ny alalan'ny oroka. Izany hoe i Jodasy no hanoro an'i Jesosy amin'ireo miaramila hoe io izany Jesosy tadiavin'ny olona ho samborina sofinao izany. Ny takalon'ny fanolorana an'i Jesosy araka ny hitantsika amin'ny evanjely dia vola farantsa 30. Tsy dia misy lanja loatra ny vola toy izany tamin'izany fotoana izany fa natao ho takalo na fifidianana andreva iray araka ny voalaza amin'ny bokin'ny Eksôdy 1:20. Vola tsy azo ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro akory izany. Midika izany fa tena nambaniana sy natao tsinotsinona i Jesosy. Zara raha misy lanjany na sandany kely akory. Na i Jodasy izay namadika an'i Jesosy aza dia nanenina ka namerina ny vola satria tsapany fa nanolotra ny tsy manatsiny izy. Ny fitiavam-bola araka izany dia fisehoany ny famadihana ny hafa no tsy ferikehetana intsony amin'ny marina sy ny rariny ary mety mefara koa amin'ny famonoana ny tsy manatsiny fanaovana tsinotsinona ny aina. Entin'i Jesosy miatrika ny fijaliana lehibe efa teny akaiky azy dia nivavaka. Nentiny niaraka tamin'ny apôstôly telo dia i Pera sy Jakoba ary Joany. Ireo dia vavolombelona nanatitra maso ny fisehoan'i Jesosy amin'ny mahazanak'Andriamanitra azy tamin'izy niova-tare teny an-tendrombohitra. Nivavaka tao an-tambolon'ny oliva izy. Toerana izay fitsangatsanganana fa izany. Toerana fialam-boly. Toerana fitazanana ny hatsarana sy ny hakanton'ny tempoly. Zary toerana fiadian'i Jesosy aina ny fizao. Jalomafy izy eo no ny fijaliana ho avy anjo azy. Nefa mijaly indrindra ihany koa no io tempoly io hita avy eny amin'ny sahan'ny oliva. Tempoly zary tsy voahaja fa lasa finenan'ny jolahy. Tempoly
lasa tsy voaja satria zary anjakan'ny risoriso sy ny fitiavatena fa tsy mba ny finoana. Ry havana, manahoana ny fanajantsika ny tempolin'Andriamanitra, ny fanajantsika ny trano fiangonantsika rehefa miditra ao amin'ny fiangonantsika isika. Manahoana ihany koa ny fanajantsika ny tenantsika, ny fanajantsika ny vatantsika izay tempolin'Andriamanitra. Araka ny nambara masin-dapoly eo amin'ny Korintianina 1:7-20 hoe isika ny tempolin'Andriamanitra ary monina ao amintsika ny fanahin'Andriamanitra. Ry havana, jaly mafy Jesosy mahita io tempoly io tsy voaja fa lasa fonenan'ny jolahy, lasa anjakan'ny ratsy. Hitantsika amin'ny evanjely fa vavaka fitokiana nentin' Jesosy miatrika an'izany. Vavaka enony sy iresahany amin'Andriamanitra, vavaka mimpanompo mahatoky na dia ho aza amin'ny fakapanahy manodidina azy. Ry havana, mba mivavaka amin'Andriamanitra tahaka an'i Jesosy ve isika? Rehefa tojony ny alahelo sy ny fakapanahy toy io nanjo azy io, rehefa tojony sarotra izay tsy maintsy hatrehantsika, mba mivavaka tahaka an'i Jesosy ve isika? Tantarainy evanjely tokoa taorianany edian'i Jesosy aina ny fanameloana azy. Na dia efa voasambotra azy Jesosy dia tsy hitan'ireo lohandoha misorona loatra izay tena anameloana azy. Maro ny asa soa nataony, toy ny fanasitranana olona amin'ny karazana aretina maro, toy ny fananganana amin'ny maty. Tsy hita anameloana azy ireny. Ny any hitany jody andrendrehana an'i Jesosy dia izy nilaza hoe raha vao ity tempoly ity fa hatsangako indray amin'ny ateloana. Ny tempoly amin'ny mahatraona azy anefa mbola tsy rava tamin'ny fotoana nanameloana an'i Jesosy io. Toa nitarika ny vahoaka ikomy anga izy amin'izany. Nefa raha fikomiana io dia ny jody ihany no afaka manameloko azy. Ny vokatry fanameloana io dia ny fitoram-bato, satria izay no sazon'ny jody. Tokony vita eo amin'ny fitsarany jody fanameloana an'i Jesosy io, izany hoe eo amin'ny Sanedrina dia vita ny fitsarana. Eto amin'ny evanjely anefa dia entina eo anatrehan'ny Pilaty izy. Inona ary no mety ho antony izany? Tsy afa-po amin'ny fanameloana ny jody ireo tompon'andraikitra jody. Fitoroam-bato toy ireo voaheloka rehetra mantsy no sazy farany azo omena azy. Ny fanondrian'izy ireo dia ny fahafatesana mahafabaraka, dia ny famantsihana an'i Jesosy amin'ny hazo fijaliana. Izany no antony nitondrano ny loha olona jody an'i Jesosy teo anatrihan'ny Pilaty. Ny famantsihana olona iray amin'ny hazo fijaliana mantsy dia sazy ampiary ny firenena tsi-pino, ka ny mpitondra Romanina ihany no afaka mampiatra izany sazy izany. Tsy hitan'ny Pilaty anefa izay heloka nataon'i Jesosy manohitra ny fitondrana Romanina izay nifehy ny fanjakana jody tamin'izany, ka nitady ny fomba rehetra hanafahana an'i Jesosy i Pilaty. Saingy tsy naleo ny kikan'ireo mpanameloka an'i Jesosy, anka nanasa tanana izy ho pirofo fa tsy tompon'andraikitra amin'ny sazy amantsihana an'i Jesosy. Dia nofantsihana tamin'ny hazo fijaliana ihany Jesosy ary maty teo. Ny fanameloana azy dia fanameloana jody, satria no izy nilaza fa andravany tempoly sy hanangana izany atseloana. Izay no nanenjehana azy. Sy izy nilaza ho mpanjakany jody, fa ny sazy nampiarina taminy kosa dia sazy avy amin'ny tsipino dia ny hazo fijaliana. Ambonin'izany rehetra izany dia mbola nasiany jody soratra mazava tsara teo ambonin'ny lohan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana hoe ity no mpanjakany jody. Ry havana,
mandray rono zany a ity fijalian' Jesosy izay mitarika amin'ny fahafatesana ity. Lasa mahakasika ny Jody a no mahakasika ny Romanina izay efa firenena tsy mpino ihany koa mantsy izany, araka ny hitantsika voalazantsika teo. Izany hoe ny Jody a no nanameloka fa ny tsy mpino no nanasazy. Noho izany ry havana dia samy tompon'andraikitra amin'ny hafatesan'i Jesosy izay tsy manan-tsiny na ny Jody na ny jentily. Maty ho an'ny Jody Jesosy ary maty ho an'ny jentily ihany koa. Ny olon-rehetra no nafoizan'i Jesosy ny ainy ary dia ny olombelona rehetra no mivonjeny. Izany no mistery lehibe ny fijalian'i Jesosy sy ny nafatesany, dia izy ilay mpanompo mahatoky na fohy ny aina ho an'ny firenena rehetra. Maty ho an'ny olombelona rehetra Kristy na Jody na jentily. Ry havana, fijaliana tsy roa aman-tany no aretan'i Jesosy, tsy hoe saronady fa tena nijaly mafy tokoa izy, ary tena nahatsapa ho ny lozan'Andriamanitra mihitsy. Dia izay le antso nataon'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana alohan'ny alahany aina hoe: ry Andriamanitra, nahoana dia nilozanao aho? Izay mety ho fijaliana, izay mety ho fahoriana, fangirifiriana, fatsapahan-tena ho rery dia hita sy voafe amin'io antsoantsom-pitarainana nataon'i Jesosy io. I Jesosy zanak'Andriamanitra dia nitondra sy mibaby izay mety ho fijalian'ny olombelona, izay mety ho azo fijalian'ny olombelona. Manaraka an'izay ry havana, hatramin'ny Jesosy ka hatramin'izao fotoana ianantsika izao ny zavatra tsapa dia mora mivadika ny olombelona. Entsika ny vahoaka ny obe an'i Jesosy hoe: hozana ho an'ilay zanaky Davida, isaorana anie izay avy amin'ny anaran'ny Tompo, hozana any amin'ny avy indrindra. Voalaza masina Mateo 7:20 izay. Tena fiobiana tsy misy toy izany no natao tamin'i Jesosy, nefa afaka fotoana fohy dia niodina nanohitra azy ireto vahoaka be ny oby azy teo. Ry havana, mitovy amin'izy ireo sika, satria tondraindray dia mahafohy tena tokoa na dia amin'ny zavatra sarotra sy mafy azy. Mahafohy tena ho vavolombelona ny finoantsika. Indraindray koa nefa no ny tahotra na no ny enatra, no ny tombontsoa manokana na no ny fahasahiranana andavanandro dia adinontsika ilay nanavitra antsika. Ireo olo maro samihafa voatanisa ao amin'ny fijalian'i Jesosy Kristy dia solotena hitarafana antsika sy ny finoantsika an'i Jesosy. Reto avy moa ireo voatantara tao amin'ny evanjely, indrindra moa ny evanjely izay vakiana amintsika amin'izao fankalazana ny jalian'i Jesosy Kristy izao. I Plato moa no atao hoe marina indrindra amin'ireo mpanameloka an'i Jesosy, nefa izy sady manambara fa tsy manan-tsiny Jesosy no nanameloka azy indray avy eo. Ny londoa misorona sy ny farisianina koa natao hiaro sy hitahiry ny lalàna, kanefa dia izy ireo indray no namadika ny votoatin'ny lalàna amin'ny fitondrany an'i Jesosy ho tsaraina. Tsy te halalan'Andriamanitra izy ireo, ary vao maika loza aza fa amin'ny anaran'Andriamanitra indray no hanamelohany ilay iraka Andriamanitra, dia Jesosy Kristy izany. Na ny apôstôly koa aza dia tsy azo nitokisana. Toa sakaiza manody manary amin'ny sarotra. I Jodasy moa araka ny fanambara teo aloha teo dia mahatombola aman-karena ka nivarotra azy tamin'ny farantsakely 30. I Pera koa tsy saniseho ho mpaminany ampabe maso, na dia nienina fatratra azy izy hoe: na dia ho tafitohina noho ny aminao aza ny rehetra, izaho tsy ho tafitohana na oviana na oviana. Ny apôstôly sisa rehetra kosa dia lasa nandositra raha voasambotra Jesosy, araka ilay fitenenana hoe: raha maty aho dia matesy ravana. Ry havana, raha dinihana dia toa tsy misy azo hitokisana ireto olona manodidina an'i Jesosy
fa indrindra ireo apôstôly izay nofidiny, apôstôly notiaviny manokana no biaziny ary nametrahany fetokiny. Tamin'i Jesosy voafantsika teo amin'ny hazo fijaliana talohan'ny alany aina dia notevatevain'ny mpandala izy hoe: ialahy, ilay mandrava ny tempolin'Andriamanitra sy manangana azy amin'ny atelona ity, vonjeo ilay ity ny tenany lahy. Nilondoha amin'ny sorona sy ny mpanorandalàna ary ny loha olona dia naneso azy koa nanao hoe: ny sasany vonjeny fa ny tenany kosa tsy hainy vonjena. Dia nandahatsa azy toy izany koa reto jolahy anankiroa izay niaraka no fatsena taminy. Ny fijaliana sy ny fahafatesan'i Jesosy ry havana dia mahakasika ny olombelona rehetra. Afaka manontany tena isika hoe: sao dia mbola isany na mandray anjara amin'izany famadihana sy fanamelohana ary famantsiana an'i Jesosy izany tsika hatramin'izao? Olona maro sy miaramila nitondra langilangy sy lefina hisambotra an'i Jesosy olo-marina sy tsy manan-tsiny. Raha dinihana manko ny zava-misy dia azo lazaina fa tena mitovy amintsika amin'izao fotoana izao ny toe-tsaina sy ny fihetsika, ny zavatra nataon'ireto apôstôly reto. Na dia nanana tombony noho isika aza izy ireo, satria niara-ny aina sy nahitany Jesosy dia mbola kely finoana toa antsika ihany. Vao mafy ny zava-mitranga dia lasa izy ireo nandositra hoe: ento ary tongotra aman-tanako. Eo tsika ry havana mandika ny tenantsika hoe, araka nefa lazaina teo hoe: sao dia mbola mandray anjara amin'ny famadihana sy ny fanamelohana ary ny famantsihana an'i Jesosy isika. Amin'izao fandiniantsika amin'ny fijaliany Jesosy Kristy izao ary ry havana, ao anatin'izao fiainana ny herinandro masina izao, dia aoka isika mba andinika ny finoantsika. Aoka ny finoana anantsika tsy ho finoana indray andro ihany. Ny olana manko dia ny tsy fananana fitozoana isan'andro amin'ny paharetana amin'ny finoana. Ho an'ny sasany dia ny ho mpanompo mahatoky ny tompo amin'ny fety lehibe sy rehefa misy zava-dehibe atao ihany. Ny an'ny sasany dia mpanompo mahatoky ny tompo amin'ny fety ny Noely na ny fety mipaka ihany. Misy koa aza ny olona sasany dia amin'ny fahatsiarovana ny tsingeritaona naterahany ihany izy no mankany am-piangonana mba hisaotra an'Andriamanitra, fa ankoatran'izay izy dia tsy mandeha. Ka aoka ny finoana anantsika tsy ho finoana indray andro amin'ny andro lehibe toy ny mpaka fotsiny ihany, na amin'ny fahatsiarovana ny fankalazana tsingeritaona fotsiny ihany, fa mba ho finoana latsapaka mahafiorina mandavataona amin'ny faharetana sy ny fitokiana mandrakariva ny tompo. Io manko masin-dapoly hoe: teny matoky tokoa izao, raha miara-maty aminy isika dia ara-belona aminy koa, raha miaritra isika dia hiara-manjaka aminy, raha mandaha azy isika dia izy koa andahantsika, raha mivadika isika izy tsy mivadika novinanoviana fa tsy mahazo mandany tenany. Izany dia hita ao amin'ny taratasy faharoa ny Timote, toko faharoa andinin'ny 12 hatramin'ny 17. Ry havana, fotoana dehibe sy tsara indrindra ho an'ny finoantsika izao diavintsika izao fandiniantsika amin'ny fijalian'ny tompo izao. Fotoana dehibe ahafahantsika mandinika ny tenantsika sy ny finoantsika. Ko latsapaka ao am-pontsika tokoa ve ny finoantsika ny Jesosy Andriamanitra? Vonina ny aritra ny mafy sy ny mangidy miaraka aminy ve isika? Aoka ho tsapantsika ry havana fa ny fijaliana sy ny fahafatesan'i Jesosy no mitondra antsika amin'ny fitsanganako velona. Ho an'ny masin-dapoly ao amin'ny vakiteny faharoa, ny endrika ahitany mipaka an'i Kristy dia fisandratana, miala amin'ny fietretena ho ambany maka amin'ny fanandratana azy ho avo dia avo. Ny fijaliana sy ny fahafatesana no milaza fa nanakio tsinitsinina i Jesosy naka amin'ny fomba mimpanompo. Etsy an-daniny anefa ny fijaliana sy ny fahafatesana koa dia misokatra mankany amin'ny fitsanganako velona
mankany amin'ny fanomezam-boninahitra. Ny fijaliana sy ny fahafatesana ny fahoriana dia mankany amin'ny fandresena tonga lafatra, mankany amin'ny fanavotana tanteraka, mankany amin'ny fandraisana ny anarana maha-Andriamanitra. Izy Jesosy raha teo no nilaza hoe, ary zao rehefa tafasandratra hiala amin'ny tany dia hitarika ny olona rehetra anantona, araka ny voalaza amin'ny Masina Joany 12:2-13. Ho hita ny kristianina ao amin'ny mpamonjy azy ary fa mitondra vokatsoa tsy takatry ny saina ny fahoriana sy ny fahafatesana. Ka izany indrindra nahatonga amin'ny Masina Paoly ilaza amin'ireo mpino tany Azia tsy mandrefana hoe ampaharetana fahoriana betsaka no tsy maintsy hidirantsika amin'ny fanjakan'Andriamanitra, araka ny voalaza amin'ny asan'ny apôstôly 4:2. Engarene zao fandiniantsika amin'ny fijalian'ny tompo zao ampitompo ny finoantsika ary atsapantsika ihany koa ny ason'ny fijaliana hiaritantsika izay tojantsika eo amin'ny fiainantsika. Dia mirary antsika rehetra ary havita soa izao herinandro masina sataritsika izao, ary ihany koa ankalaza ny paka ao anatin'ny tena fandresena ao anatin'ny hafaliana. Amen. Mba tsika mianakavy any fiadanan'ny tompo ho tanteraka tokoa an'izany. Irotsaka amintsika ary mba tsika mianakavy mandrakariva ny nitsodran'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ny Ray, ny Zanaka sy ny fanahy masina. Hitantana ny diantsika an'i Jesosy Kristy, isaorana ny Andriamanitra.